Salama e! Salama! Inona ny vaovaonao any? Tsy misy fa faly mahita an'ireto zana-kazonao miroborobo ireto. Ny ahy tena zara raha vanona. Ie, tena maniry ara-dalàna tsara izy ireto satria manaraka tsara ny teknika nampitan'ny tetikasa diabe. Ny fambolen-kazo anie ka mila fikarakarana toy ny fambolena rehetra ihany fa tsy hoe atao gaboraraka toy ny mahazatra antsika taloha intsony e! Raha tsy izany na dia hamboly isan-taona ary tsika dia tsy hisy vokatra ho azo izany eo. Hay kosa, mahaliana be izany an! Ny ahy dia neveriko fa atsatoka fotsiny ny zana-kazo dia maniry ho azy eo io. Dia inona avy ireo teboka lehibe amin'izany? Eh eh! Mba manatra ihany an fivoriana sy fiofanana omen'ny teknisian'ny tetikasa e! Mialohan'ny fambolen-kazo an, dia ilaina ny manao lavaka 40 santimetatra ny halavany an, ny sakany an, ny halaliny, na dia tany no asaina aza. Atao lehibe ny lavaka mba hahafahan'ny fakan'ny zana-kazo misandrahaka tsara ary hahafahany mahazo singa sy sakafo rehetra ilainy. Mila potehina koa ny bainga raha tany avy nasaina mba tsy hahavery ireo singa mineraly ary tsy hisian'ny paosin-drivotra izay miteraka fahafatesan'ny zana-kazo. Hay kosa misy an'izany, tsara ho fantatra. Tsarovy an, fa mialohan'ny volana janoary ny fambolena zana-kazo satria mila rano betsaka izy mandritra ny taona voalohany nambolena azy. Rehefa voatsatoka ny zana-kazo dia saromana bozaka ny manodidina azy hitazomana ny hamandoana. Dia izay ve dia ampy? Tsia ka! Ilaina ny mampiasa zezika. Raha zezi-bazaha no ampiasaina dia asitrika amin'ny sisiny roa ary atao miala 20 santimetatra amin'ny zana-kazo. Raha zezi-pahatra kosa dia afangaro amin'ny tany ao anaty lavaka. Hay! Ary inona kosa ireo fikarakarana manokana? Mila diovina ny iray metatra manodidina ny zana-kazo mba tsy ho lanin'ny bozaka fotsiny ny sakafony. Ary aza adino mihitsy ny manao aro afo manodidina ny taninkazo hisorohana ny famaizan'ny zana-kazo. Eny tokoa. Ary farany, amporisihana ny fanaovana ala vadim-boly hiadiana amin'ny afo sy ny fidiran'ny biby ary mba ahazoana sakafo toy ny mangahazo, voanjobory na vary ihany koa aza e! Tena tsara ny torohevitra. Misaotra betsaka fa dia avy hatrany dia ho ampiharina ireo. Mahavità soa re e! Misaotra e!